Notanterahana androany kosa ny fifamindrana faneva teo amin'ny filoha vaovao an'ny Lions Club Antananarivo Analamanga. Ramatoa Aingora ary sosiny filoha teo aloha ramatoa Anisy Rakoto Arson. Ravaka Andriamanala nanao fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Tsiry Rakoto Arson. Iaingo Rarsoa no hitarika ny Lions Club Antananarivo Analamanga mandritra ny 20 volana manaraka nanomboka androany. Ny fanohizan'ireo asa nataon'ny filoha teo aloha izay nodimbiazany ary ny fanatanterahany ireo fandaranasa mifanaraka amin'ny laharam-pamehan'ny district 403B ny Lions Club no laharam-pamehana ho azy. Eo amin'ny fanatanterahana ny asa zany a dia misy a ny hoe ny la jeunesse, ny la santé, ny développement durable. Zany hoe ny zavatra ataonay moa zany a dia œuvre pour l'humanité zany a et rayonnement de la cité. Maromaro zany zavatra ataonay ao a ny resaka dépistage cataracte izay rahanay amin'ny LSFM, ao ihany koa le œuvre anankiray ngezabe a izay efa fahenontsika le hoe opération smile amin'ny fandidiana ny ireo manana fahasembanana momba ny fa sima sy ny misy goka zany ao amin'ny lanilany. Ao ihany koa ny fiarahanay miasa miaraka amin'ny ireo olona maromaro malala tanana ahafahanay a manome fitaovana an'ireo mpianatra izay nala CPE a ireo mpianatra izay hiditra amin'ny mois de septembre. Isan'ny hetsika akaiky indrindra ho tanterahan'ny fikambanana moa ny fizarana fitaovana sy kote ho an'ireo mpianatra hiatrika fanadinam-panjakana CPE eo anivon'ny EPP lazaina amin'ny volana jolay ho avy izao. Androany no nitanterahana teto amin'ny Carlton Nanosy ny lanonana fifamindram-pahefana teo amin'ny filoha vaovao ny Lions Club Antananarivo Analamanga tsy ny filoha teo aloha ramatoa Anisy Rakoto Arson.